Ta Russie aty a, ohatran'ny sinoa izy. Izy mampiakatra ambony dia ambony ny culture russe. Ny culture-ny zany atany ambony. Ambony be mihitsy, tena tsy miraha hi maro izy io misokatra kely amin'ny tanàna, amin'ny firenena hafa. Manao ambony avo dia avo ny culture-ny dia tafavoaka aby ambony tany ty eto. Fa zay olo manao ambany ny culture manahaka antsika Madagasikara io da sarotsarotra hampandroso antsika. Faut pas se voiler la face hoy ny vazaha. Ah, na hanao nofy eo tsika tsy possible zany. Ay fa jereo fotsiny ao ny jereo fotsiny fa ministera iaby iaby io tsy vao nandroany io fa raha fa ela fa ny budget farany ambany indrindra amin'ny raha antsika Madagasikara ao de ny culture. Culture tokony atao farany ambony any de zay. Firy culture tsy miraha. De farany na ny toetra ara, na ny toetra ara lasa simba aby. Na ny gasy tokony zany culture zany zareo eto ianao raha vo manahaka ny culture ny arabo. Ianao vo miady amin'ny arabo zany na diso le arabo na manino na manino amin'ny taniny ao, tsisy miraharaha zany izy fa ny anazy iny foana omeny marina hatramin'ny farany. Ny antsika tsy zay fa raha mba kely teo soasoa koa ny sasany de mivola koa ry bac plus 28 sy ry bac plus 27 fa izy ny farany mahay indrindra ambony tany etoa. Ah ia ty raha haiko lereo tsy hainao. Ty raha haiko tsy hainao, ty raha hainao tsy haiko ary hajako ty raha hainao. Fa tsy ia tsy nampianatsy ahy ninonino mihitsy ia. Tsy nampianatsy ahy mihitsy na babako niteraka ahy ary tsy afaka miteny ahy raha maro fa ireny ro nahitako tany. Fa teneno ze olo tia fiteneninao any fa zaho na ty raha haiko tsy hainao. Zay ampodiko soa aminao sao reny lavatsofinao sao zokibe a. Ny raha haiko tsy hainao. Ty raha hainao amy babanao amy reninao any tsy haiko aminareo mianakavy any. Zaho tsy je te regarde même pas, je te respecte fa zokibe anao. Fa rehefa tsy hainao koa ty hanaja tena koa, haiko koa ty sanatria hoe tsy hifanaja aminao koa. Tsika samby bandy, samby notsoran-jeny meniky. Ty raha haiko tsy hainao. Ze raha hainao culture hainao reny teneninao ambelao teneninao any. Hainao fa iha tsy mahay tsapiky, tsy mahay goliky, tsy mahay beko, tsy mahay raha baka aminay any. Donc soasoa avao hoe mihily vavanao ao fa tsy manjary hajako anao fa zokolahiko fa lafa tsy hainao koa ty manaja ahy zao hahain'olo koa manao sain'alika eo tsy raha anareo avao mahay manao sain'alika. Zahay koa nosoran'ny reninay babanay amy reninay melaky fa tsy olo baka aminareo any avao ro mahay amy tanà toy eto. Tsy raha ny olo baka aminareo baka ankibon-dreninao any avao zany ro mahay fa zahay koa nosora babanay amy reninay menaky. Ty raha tsy hainao ka ilira mihitsy. Ty raha hainao teneno. Fatifatina folka sy tsy haiko ino volambolaninareo any io zaho j'ai jamais critiqué ça. J'ai jamais critiqué ça. Fa tsapikinay sy ny golikinay sy ny rahanay sy ny kilalakinay sy namany aty tsy misy raha hainao zao. Tsy misy raha hainao zao. Le mieux pour toi c'est de taille la route. Ampoliko ndraiky, zaho manaja olo lafa ty olo manaja ahy. Fa lafa ty olo tsy manaja ahy, zaho koa afaka manao saina alika koa. Na baba amy reniko niteraka ahy mahalala an'izany toetrako zany. Zay, zay volaniko. Lasa culture ô. Le culture, mivolambola fahatany avao ty olo satria ndra raha tsy hainy idirany. Tsy hainy raha tsy hainy. Mba, zaho zao lafa misy raha tsy haiko, ahidiko vavako toy. Ahidiko vavako toy. Raha raha tsy haiko iny ve tenenako olo fa ty raha haiko, raha haiko no mba mety hitenenako. Ah, fa zaho tsy hainao ty tany nombako, tsy hainao ty tany nipoirako, hoe taranaky ny aho ino aby ty raha nampianarin'ny baba amy reniko ahy sy ny haiko tamy fiainana, tsy hainao zany, tsy hainao zany. Aleo mantsitsina avao hoe de ze raha hainao any tenenao amy ze olo mpifafiteny aminao any, tsy haiko fa va te faire foutre quoi, c'est tout quoi. Hajako ela fa mahay manaja ahy fa raha tsy manaja ahy iha aha. Zaho koa afaky manao hagegea manahaka anao e. Afaka zao za afaka adala koa tsy raha hainao tany nipoirako hoe baka ia. Zaho mamgôtsy miteny anao an'zany. Culture anay tsy hainao. Ia manao mahay raha aby amy tanà toy nareo ma baka plus 198 sa tsy haiko hainareo aby ty raha aby amy tanà toy. Tsy hainao zao lereo fiainanay. Tsy hainao aby na fiainako. Aleo ahilio avao vavanao. Aleo ahilio avao vavanao. Zay tena mety aminao. Ahilio avao vavanao. Zay. Tsy haiko na mahafaly anao na tsy mahafaly anao resaky zay. Zaho mamgotsy ny volanao an'izany. Zaho tsy matahotra anao mihitsy. Zaho tsy matahotra anao mihitsy. Mety miteny hoe ah zao zao manisy hajany an'izao. Non, non, non. Hajako ty olona fa manaja ahy fa raha tsy manaja ahy tena ampinanako ty voakiny di tsy haiko ny hanina. Sanatria ny resaky. Tsy matahotra anao aho. Hafa gasigasy mahantrahantra any mety matahotra anao fa ambanibanianao manko gasy reo fa hoe zao zao zao. Attention. Pas hajako anao ny fitadiavanao, hajako anao ny fitadiavanao. Amin'ny fitadiavanao zao mety tsy haiko. Tsy haiko fa na ny olo ampiasako anaty amin'ny socie amin'ny tsy société fa amin'ny fiainana misy ahy mety ambany amboninao. Ah, mety amboninao lavitry mihitsy. Ambony lavitra tanao. Tsy hainao tany niboahako. Tsy hainao baba mireniko, tsy hainao taia nipoirako, tsy hainao tanindrazako, tsy hainao tany misy ahy. Tsy misy hainao zany. Le mpanampanao fôliky no fatifatin-draha tianao reny ro volany fa zao ka volany. Le fa mahazatsy mpanao buzz miaraka aminao reny, zaho tsy matahotra anao mihitsy. N'inon'ino tany andehananao. Azoko vondria amin'ny tany misy anao any. Tsy raha misy problème zany. Tsika mifankasaky. Zao tsy. Oui, je suis en direct là. Zay. Il est, lui il est fou. Zay ato tsika. Aiza ny groupe tsika? Groupe électrogène. Zay. Zay ndraso aloha hijery raha velively io rasta. Zay. Zay. Zay le teneniko teo. Lasa culture le fitadiavana buzz, lasa culture le fisehoana milay, lasa culture le miseho mahay, lasa culture le mifanaratsiratsy, lasa culture le manamboamboa olo, lasa culture le mitsikitsikera olo, asakasaky zay mety ho tsikeranareo any. Fa zaho ndraiky vavako ty ahidiko lafa misy raha tsy haiko na raiky ara, na populaire io zavatra io na nivoaka teny amin'ny réseaux sociaux na réseau social na réseau sosily na réseau misy bandy miseho mahay ao. Hitanao na mpanao politiky sy namany reo, misy bandy azo tsikerana tsara mihitsy ao fa vavako ty ahidiko. Ahidiko avao vavako ty satria nareo namako, misy namako sasany. Hitanay reny commentaire reny. Hitanay, zaho tsy hitona anara eto fa andro asa tsarako anareo amy tournant ataoko mamay tsara anareo, ataoko mahay anarany mamigotso nareo. Zaho tsy vola raha hitako bandy namako mi-commenter zavatra ohatran'izany matetika anay amy raha fa andro asa tsarako anareo ataoko mahay tsara anareo. Ataoko ampaneneniko nareo le bandy aleo foana namako toy zay tsy namako. Zaho tsy njanahary. Ah, zao bandy kely fa tsy hainao ty tanako mahia hita tay be tany andehanany toy. Lavitsy be tany andehanany. Zay lasa culture le fifampitsikerana miseho mahay de zahay baka aty mahay, nareo baka am province mahay nininona, zay baka andafy mahay, de nareo baka Madagascar tsy mahay. Bisous, bisous, ciao, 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 merci hein. Zao ohatran'izany. Non, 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 hajao ny olo amy domaine tsirairay aby. Fa lafa mahay iha, rambeso micro io, ambelao asanao fatifatina asanao ary io. Ambelao de lasa mangala micro de ndao hiaraka amin'ny ankizy koa. Fa na zahay mpanao mozika samy mpanao mozika gasy io, tsy misy mifampiconcurrencer zany. Zahay mifankatia, ohatran'ny mpiray tampo, zahay aby aby io. Na baka Antananarivo ao zay, na baka Fianarantsoa, na baka Toliara, na baka Diego, baka Majunga, na baka Soanala, na baka Vohemar, na baka Diego, na baka Majunga, zahay aby zany. Zahay tsy mi-contre ireo na tsy manambanimbany olo zao. Na USB io, na USB-C, na USB-C, na USB io, tsy idiranay zany. Nefa lafa mpanakanto io amiko de fianakaviako zany. Ray tampo amiko zany, na iza na iza na iza na iza. Ho havako aby, havako hatramin'ny mahay. Ah. Hava hazako na Njakatiana, na Soloasambarana, na Faragiloma, na Teta, na Jajoby, na Jerry Marcos, na ia, na Mikas Davis, na io miaraka amiko aty zandriko reo. Ia ma ty? I Denis sy Saina zay. Zaho tsy aza matahotra nareo, zaho tsy raha fa zaho fotsiny mivola. Zaho averiko lafa iha tsy mahay ninonino mikasika anay, mikasika ty mozika anay, mikasika ty culture anay mianakavy, ahilio vava. Mpanao rap iha, zaho koa nanao rap. Manao mozika hafa iha, zaho koa manao mozika malagasy, manao tsapiky. Manao blues iha, manao slow, zaho koa manao blues koa. Samby nosoran-jeny mena, ary zaho mbo tsy nihira hoe ihany mamorona de zaho ro mihira. Non, zaho auteur compositeur nihirako jiabijiaby. Misaotra an'Andriamanitra nomeny talenta. Zay. Zaho disc jockey, mpiasan'ny radio. Alohan'ny nahavy ahy, donc sofiko ty, tsy mihoatra ny sofinao ratsy be iny. Ny raha nihenon'ny sofiko ty tamin'ny fiainana zany, mihoatra ny raha henon'ny sofinao iny. Satria zaho niasa tamin'ny radio, niasa nanao disc jockey aho, niheno hiran'olo. Ah, mihoatra ny sofinao ratsy be ny sofiko ty. Ty raha nandalovany ty tsy nandalovanao. Mety mitendry ro tsy haiko ary tsy raharahako zany. Fa ny hirako jiabijiaby zao nanao arrangement musical. Misy hiran'ny namako marobe zao nanao arrangement musical. Aza matahotra nareo. Aza matahotra nareo. Ary zao mba mbola faly satria zao nampahaizin-janahary nanao tsapiky. Nanao mozika gasy. Tsapiky zany ohatran'ny salegy, ohatran'ny goliky, ohatran'ny horiza betsileo, ohatran'ny salegy, ohatran'ny ino ma ty? Hira hira jiaby jiaby. Eto a, ity a, ity trano be afarako ity no nanaovana an'le atsapaky ny maly ny an'ny-jaza reo iny. Ity. De afarako ato amizay le tour farany bevata be. Ny hôtelinay zao c'est on prend le bus là. Zay nandeha métro teo a. De ity bus ity zao mitondra anay any amin'ny hôtely à 15 minutes d'ici zahay. Fa i Dylan sy Alain mbola any nanao asa ambany ao. Nanao asa ato mall bevata be. Mall be ohatran'ny Dubai Mall rey fa raha par rapport amin'ny Dubai Mall aloha Dubai Mall mbola bevata. Toy zay bevata. Tsy haiko koa ny lavitra an'izay. Zay fandehan'le raha. Zay. Zay. Zay fotsiny ny ahy teneniko. Zaho tsy mba mpiteny olo a. Zaho ary zaho olo mpanaja zokibe ho aho. Fa lafa tsy hifanaja zao tsika samy ia samy manao saina alika io. Tsy raha mifampatahotra zao tsika. Tsy raha mifampatahotra zao na hifamonjy amin'ny tany misy antsika any ary azontsika atao. Ha, aty andafy aty tsy misy an'izao, tsy misy an'izao. Ah, ia misy avao rehefa atao. Misy avao rehefa atao ka. Misy avao. Ah, hialy hevitsy tsika afaky mialy hevitsy. Hialy komondro tsika afaky mialy komondro zazaho kelikely io. Ah, mety tsy vitanao koa lafa zaho ho avy aminao any. Mety misy manome tsiny ahy ny havako hoe aza mamaly, aza midina amin'ny niveau-ny ambany be any hozy nareo. Non, zaho tsy manambany niveau-ny niza ny zokibe. Zoky zay ny anarany. Izy zoko. Tokony izy hampianatra ahy fahendrena fa tsy hampianatra ahy hagegea. Azonao? Fa io moa manao mahitsy mare ka zay raha haby amin'ny tany toy hainy aby. C'est pas parce que il veut le buzz. Buzz zany ny azy ny fahaizana. Buzz zany fahaizana. Tsy olana zany. Zao tsy hanambany azy. Mety zay, mety azy. Fa zao koa, ndra olo miasa manahaka azy iny, zao koa manam-piasa manahaka azy iny. Maromaro ty mpiasako manahaka azy iny. Zaho misy patron. Zao mikarama anazy. Hein. Fa fomban-draha zany fitadiavana iny, tsy hanomezako tsiny azy. Tiako ny havako manan-javatra tsara. Fa ampoliko farany amaranako ny raha toy amizay, le vavanao ahilio lafa raha tsy misy raha hainao eto. Taia iheo tampanihy any sa ta Ejeda tany sa ta Marolinta tany iha sa ta taminay tamy Masikoro reo any iha? Mahay ty culture anay any sa tamy Mickey reo any iha? Mahay ty culture anay any iha? Combien de fois t'as mis tes pieds à Tuléar? Combien de fois t'as mis les pieds à la maison de chez mon père? Firy fois iha nandeha nahintsaky trano baba amy reniko, trano tontonko reo, trano razanay reo aby aby a Tuléar ao, trano razanay reo aby aby mba avaratrano, mbo razanay aby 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 Mahajanga na ino, surtout à Tuléar. Nombia impiry iha taminay ta Marolinta tany, ompiry iha taminay ta Ejeda tany, ha? Ta Bekomondro teny, nombia iha tany, nombia Tanketa tany, misy raha hainao fa Tuléar zao njaraiky. Lafa raha tsy hainao, ahilio avao le vavanao zokibe. Ahilio fa misy fiteny zay aminao any, manjary hasian'olo maloto avao le vava. Io volaniko zao. Zao tsy raha tialy amin'olo. Fa raha hoe hialy ro ilanao vitan'olo zao vao. Sanatria fa mety manao zao, ah, ny olo tsisy saina de mialy amy komonjy zay tsy raha mpialy amy komonjy zao. Fa zay fotsiny volaniko anao. Ferme ta gueule, ataovy zay raha ataonao, ambeny zao hivolanao, zaho no aty amizao. Tsy haiko azo volaninao baka plus 79 fa mozika reny tsy misy reko aby ndraraiky. Tsy misy hitako atoy aby ndraraiky. Mbola zahay taty isaoranay ny Tompo. Isaoranay ny Tompo aloha. Misolo tena ny Madagasikara fa tsy raha misolo tena an'iza an'iza. Ok, ndao, ndao. Oh, milamina tsika ao. Zao. Ndao bye bye. Reo zay avy nanao asana ankizy. Avy nanao asana, nanao shopping kely, nanao shopping kely. Ndao sika maloto ka raha ty ino mampaloto andao. Zay. Ireo ro. Avy nanao shopping kely ny raha satria mba mbola libre fa manomboka amin'ny raha amizay. Rapitso zahay mandeha Kremlin raha sitrapon'ny Tompo. Mandeha Kremlin zahay raha place rouge moa zany. Mandeha place rouge zahay maray de j'ai hâte d'être là-bas. Ok. Ndao. Ok, bye bye. Ndao.